Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratrianarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka isika tompoko. Andriamanitra ô, Rainay, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay, faly ny fonay satria velona hatrampamonjena tratra izao maraina izao. Eny tokoa, tena lehibe tokoa ny famindram-ponao ary tsy takatry ny saina ny fahamarinanao. Ary dia mianoka eo ambany elatry ny fahasoavanao mandrakariva izay mpanomponao. Hajainay sy ankalazainay, derainay, hiankohofanay isan'andro ny Anaranao Masina, ry Tomponay sy Mpanjakanay, ao amin'i Jesosy Kristy, Mpamonjy. Ary amin'ny firaisan'ny Fanahy Masina izay Mpampianatra sy Mpananatra, maneho mandrakariva ny fahatsaranao. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô. Ankehitriny dia mangataka aminao izahay, mamindrà fo aminay ka mamelà ny helokay. Manadiova anay amin'ny ranao soa nalatsaka tao Kalvary Jesosy mba ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra. Izany Fanahinao Masina izany tokoa ny asa mirehetra anatinay mba hanazava ny fonay handraisanay ny Teninao, Teny fiainana. Dia mitenena Tompo araka ny fombanao vonon-kendry ireo mpanomponao. Ny anaranao masina sy manan-kery avy any Nazareta ary Tomponay sy Mpanjakanay no zonay mandihy sy mangataka izany vaka izany. Misaotra Ray malala o. Aleloia. Amen. Mbola hampitomboina amintsika mandrakariva anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Kristy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Hoy ny lohateny omen'ny Tompo antsika amin'ity andro ity hoe, Miderà ny Tompo isika zanany. Miderà ny Tompo isika zanany. Hoy tokoa no voasoratra ao amin'ny Salamo faha 106, ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy. Salamo faha 106, ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahadimy. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia! Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay ny famindram-pony. Iza no mahalaza ny asa lehibe ataon'i Jehovah, na mahatona ny fiderana azy rehetra? Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehovah ô, tsarovy aho araka ny fankasitrahanao ny olonao. Vangio amin'ny famonjenao aho. Ahitako ny soa azon'ny voafidinao, hifaliako amin'ny fifalian'ny firenenao, Iravoravoako miaraka amin'ny lovanao. Amen. Hafatra omen'ny Tompo ho antsika anio tokoa dia ny hoe aoka hidera Azy mandrakariva isika zanany, isika olony, isika mpanompony, indrindra amin'ny maraina vao mifoha. Ho ary ny vatsim-panahy omen'ny Tompo antsika anio. Vavaka natolotry ny Tompo ho antsika. Tompo ô, madio ny fanahy napetrakao ato anatiko. Namorona azy Ianao, namolavola azy ary napetrakao ato anatiko izany fanahy izany. Eny, tehirizinao ato anatiko. Ho raisinao izany rehefa maty aho mba hamerenanao azy amiko amin'ny andro fitsanganana amin'ny maty. Raha mbola mamelona ny vatako ity fanahy ity, dia hitory anao aho. Andriamanitro mandrakizay sy Andriamanitry ny razako, Tompon'ny zava-mitranga rehetra, Tompon'ny fanahy rehetra, Tompon'ny zavaboary rehetra, velona mandrakizay mandrakizay. Isaorana anie Jehovah izay mamerina ny fanahin'ny maty. Isaorana anie ry Tompo Andriamanitray Mpanjakan'izao rehetra izao, Ianao izay manome ny akoho saina hanavaka ny andro amin'ny alina. Isaorana anie Jehovah Andriamanitray Mpanjakan'izao rehetra izao, izay mampahiratra ny jamba, manafaka ny babo, manangana izay mitanondrika, mitafy ny mitanjaka, manavao hery, mamelatra ny tany ambony ranomasina. Eny tokoa, mitarika ny dian'ny olombelona. Isaorana anie ry Tompo Andriamanitray, Mpanjakan'izao rehetra izao. Ianao izay manome izay ilaiko rehetra. Ianao izay manome satroboninahitra ho an'i Israely. Ianao izay tsy nanao ahy ho mpanompo sampy. Ianao izay tsy nanao ahy ho andevon'ny ota. Ianao izay nanao ahy araka ny sitraponao. Ianao izay namonjy ny masoko amin'ny torimaso sy ny hodimasoko amin'ny torimaso. Eny, Ianao tokoa ny Tompoko sy Andriamanitro. Zatra amin'ny sitraponao sy ny lalànao aho. Fehezo amin'ny didinao izahay, Tompo ô. Aza omena fahafahana hilatsaka amin'ny fahadisoana sy handika ny lalànao izahay. Fa arovy amin'ny fakam-panahy, arovy amin'ny henatra. Esory amin'ny filàn-dratsy izahay ary ampifandraiso amin'ny faniriana tsara avy aminao. Aoka hahita fitia eo imasonao sy eo imason'izay rehetra mijery anay izahay. Omeo fitiavana, fahasoavana, fahatsaram-panahy izahay Tompo. Omeo anay ny fitahianao, eny arotsay ny fahasoavanao. Isaorana anie Jehovah izay manao soa lehibe ho an'Israely olonao. Tompo ô, Andriamanitro sy Andriamanitry ny razanay tokoa Ianao. Arovy izay anio sy mandrakariva ary mandrakizay. Arovy amin'ny feo beboana, amin'ny fahasahiana ratsy, amin'ny olona ratsy fanahy, amin'ny fieritreretana ratsy, amin'ny olon-dratsy, amin'ny maso ratsy, amin'ny fanaratsiana, amin'ny fanendrikendrehana, na ny fijoroana vavolombelona tsy marina. Ny fankahalana ny hafa, ny fiampangana lainga, ny fahafatesana hafahafa, ny aretina mafy, ny tranga mampalahelo, ny fitsarana tsy ara-drariny. Isaorana anie Ianao Tompo Andriamanitray, Mpanjakan'izao rehetra izao, izay manamasina anay amin'ny didinao sy mandidy anay hisaintsaina ny teny lalànao. Jehovah Andriamanitray eo amin'i Jesosy Kristy, ankasitrahanay mandrakariva anie ny teny lalànao sy ny Israely olonao rehetra. Enga anie izahay, ny taranakay sy ny taranaky ny taranakay samy hahalala ny anaranao ka hianatra ny lalànao ho an'ny tenany tsirairay sy ny ankohonana ary ny fianakaviana. Isaorana anie Jehovah izay nampianatra ny lalàn'ny Israely olonao. Eny, isaorana anie ry Tompo Andriamanitray, Mpanjakan'izao rehetra izao, Ianao izay nifidy anay tamin'ny firenena rehetra ka nanome anay ny lalànao. Isaorana anie Ianao ry Tompo izay manery anay handeha amin'ny lalànao. Tsara Ianao sady manano tsara. Ampianaro ny didinao isan'andro izahay. Tompo ô, mahagaga ny anaranao. Tsy takatry ny saina ny fitiavanao. Makadiry ny famindram-ponao. Ary tsara mandrakariva ny fitsaranao. Izahay olonao, izay zanakao, izay mpanomponao, izahay sakaizanao, dia maniry mandrakariva ny toetra eo ambany elatry ny fahasoavanao. Hahatonga anay hanana ilay Fanahinao Masina, mpampatsiahy, mpampianatra, mpananatra, ary ihany koa mpitari-dalana anay handeha amin'ny fahamarinanao. Ampianaro izahay tsy hivadibadika eo amin'ny fanarahana Anao, satria Andriamanitra marina Ianao. Ary na ampitaina tokoa aza ny fadibadihan'ny mpino amin'ny fahamarinanao Andriamanitra ô, dia mifanohitra izany. Fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao, noho ny famelan-keloka atolotrao anay, ary ny Andriamanitra be famindram-ponao tokoa dia. Mandray mandrakariva anay Ianao. Mahagaga ny fahasoavanao. Lehibe ny famindramponao. Tsy takatry ny saina izany rehetra izany. Koa mankasitraka Anao izahay, mankatelo eram-poram-panahy, ary dia ampianaro izahay hitandrina ny mety hanaovanay ny marina mandrakariva. Dia aoka ny famonjenao ho aminay isan'andro. Dia ho hitanay tokoa ny fahamarinanao. Dia hahita soa izahay satria efa nofinidinao. Dia hifaliana isan'andro. Koa raha misokatra ity andro ity Jesosy a, dia aoka izahay ho fenoina ny Fanahinao Masina handehananay amin'ny fitiavana, amin'ny fifaliana ary koa amin'ny fiadanana. Dia ho fenoina ny toetranao izahay, ny toetra masinao izay efa nomenao mandrakariva ho an'ny olonao, dia tonga anay Jesosy tena mpianatra tokoa amin'izay rehetra alehanay. Aoka ary ny mpanomponao tsirairay avy amin'ity andro ity hahatsiaro manokana ny famindramponao. Ary dia ho fenoina mandrakariva ny fahatahorana anao izahay, tsy handeha araka ny fisainanay sy ny fihetseham-ponay, fa hanana kosa ny fahari-po, ny famoram-panahy, ny fanaovan-tsoa, ny fahamarinana, ny fahalemem-panahy ary ny fahononam-po. Dia ho zary ho paradisa tokoa ny toerana rehetra misy anay sy ny ao anatinay lalina indrindra mba ho voninahitrao. Ho anao tokoa ny haja, ny voninahitra, ny saotra, ny fiderana sy ny fankalazana, ry Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, fa ao aminay kosa ny fitahiana manamby ampy, fa Andriamanitra hitahy anay tokoa ka hiaro anay, hampamirapiratra ny tavanao dia hamindra fo aminay, hanandratra ny tavanao dia nomena ny fiadanana. Koa fiadanana eo an'i Israely, eny fiadanana ho an'ny zanany rehetra. anio ampitso ary mandrakizay, dia omem-boninahitra sy fankalazana isan'andro ny Anaranao Masina, Ray tsara indrindra, ao amin'i Jesosy Kristy noho ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Ianao ilay Mpanjakanay, sady Mpanjakan'izao rehetra izao. Misaotra Tompo Mpanalo. Aleloia. Amen.